La 4G Batelma vous présente Nivava. Sardine trésor. Sardine trésor. Omelette coupée. Manulchanao ni fampalalambaovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Manulchanao ni fampalalambaovao. Bonjour. Manulchanao ni fampalalambaovao. Fitaovana famatsiana rano amanjato nona alefa any faritra atsimo amin'ny alalan'ny fiara-miasan'ny UNICEF sy ny fanjakana malagasy. Androany no natolotra tamin'ny fomba ofisialy tena Seranatsambony Tomasiny izany. Iva ao anatin'ny fotoana fohy ny olana fahatapahan-drano ho ny Praiministra lehiben'ny gouvernement Tsay Christian tamin'ity androany ity. Ho raisin'ny fanjakana an-tanana ny fanafainganana ny famahana ny olana izay mampikaikaiky ny vahoaka tatoato teto Antananarivo sy ny manodidina. Nanaitra sy nampametra-panontaniana an'ireo olona hikarakara taratasy tao amin'ny bureau domaine ao Ambohidratrimo androany ny fitokonana tampoka nataon'ireo mpiasa. Raha ny fanambarana navoaka n'ireo syndikalista ny farany herinandro teo anefa dia ny fahafolo ny volana aprily ho avy izao no hitokana raha tsy mivaly ny fitakiana. Nesorina avokoa ireo polisy ao Maraotsetra taorian'ny tranga fitsaram-bahoaka tany an-toerana. Misokatra ny fanadihadiana ary heverina amin'ny laon'ny fanajana ny fitsipika ho an'ny rehetra. Izay no nivoatra nandritra ny valandresaka natao ho an'ny mpanao gazety nataon'ny tompony andraikitra teo anivon'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena raikitra ny fifandonana eo amin'ny tafika Rotot ao Libia. Ireo milisy gouvernementana libianina izay eken'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ao Tripoli ary ny tafika Marshal Khalifa Haftar ao atsinanan'ny firenena. Misy mamaly ny antso fampitsaharana ady izay nataon'ny ONU sy États-Unis. Miaraba tompoko lasy tompoko avy miaraba manokana ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovaon'ny Kolo TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianaratsoa. Nanomboantsika ny vaovao amin'ity alina ity dia fitaovana famatsiana rano anjatony no alefa any amin'ny faritra atsimo amin'ny alalan'ny fiara-miasan'ny UNICEF sy ny fanjakana malagasy. Androany no natolotra tamin'ny fomba ofisialy teny Seranatsambony Tomasina izany ka eto Andretsilava. Fitaovana famatsiana rano miisa 7 sy 500 toy ny pompin-drano no nomeny UNICEF ao alefa any amin'ny faritra atsimo entina hanamorana ny fisitrahana rano fisotro madio any an-toerana. Ohatra amin'izany ny any amin'ny faritra Nalanjirofo, Boeny, Atsimo Andrefana, Anosy, Androy, Atsimo Atsinanana. Ireo fokotany marefo no omena ireo fitaovana ireo. Mahatratratra amin'ny iray hetsy ny mponina voakasika mivantana raha ny fanazavana. Ny UNICEF izay miara-miasa amin'ny fanjakana amin'ny fanatanterana ny tetikasa famatsiana rano any amin'iny faritra iny. Zava-dehibe loatra ho an'ny mponina sy ny vahoaka malagasy ny fahazahoana rano fisotro madio. Satria ny rano dia aina. Izay rehefa tsisy rano ianao hidiovana, tsisy rano ianao hosotroana dia tsy ampy ny zavatra iainana. Izay ny teneniko hoe tsy maintsy tonga aty satria anisan'ny hoe hanavitra fianakaviana maro, fokotany maro, faritra maro eto Madagasikara izao fanomezana izao dia izay no andraisantsika anazy eto amin'ny fomba ofisialy ary indrindra ny anarahantsika ny fametrahana an'izy rehetrarehetra ireny eny amin'ny faritra manerana ny nosy. Nanamafy ny filohan'ny Repoblika androany fa zava-dehibe izao hetsika izao noho ny mahalara-pahamehany ny fitondram-panjakana ny famatsiana rano manerana ny Madagasikara. Androany no natolotra tamin'ny fomba ofisialy teto amin'ny Seranatsambony Tomasina ireto fitaovana ireto. Merci. Misaotra.
inoko fa mety aminao ilay anarana hoe TGV mialatsiny satria novahanao latsaka ny 10 andro ny olana izay efa nisy hatramin'ny volana Jolay 2024 ny misaotra no azo atao anao misaotra amin'ny anaran'ny zaza malagasy satria ireo pompe ireo 750 sy ireo fitaovana miaraka aminy dia anampy amin'ny fahazon'ny olona mihoatra ny rehetsa eto Madagasikara. Tanjony ny azona rano fisotro madio amin'ny vidiny mirary eken'ny rehetra ho an'ny 700 ny mponina malagasy ho an'ny taona 2024. Tsy ahivina trano fa ny pompin-drano iray dia afaka manome rano ho an'ny olona 500 na 300 eo. Fa iva anatin'ny fotoana fohy ny olan'ny fahatapahan-drano ho ny Praiministra lehibe ny gouvernemanta Tsay Christian ho raisin'ny fanjakana tanana ny fanafainganana ny famahanan'ny olana izay mampikaikaiky ny vahoaka tato ato teto Antananarivo sy ny manodidina. Mampiona rakodorsa. Hatao laharam-pahamehana manomboka eto ny famahana ny olana ny fahatapahan-drano izay mampikaikaiky ny vahoaka tato ato. 2 volana arak'izany ny fehim-potoana nomena ahafahana mamaly ny etaetan'ny vahoaka hoy ny Praiministra Tsay Christian. Fitondram-panjakana dia napakevitra ny hijery manokana ny vahaolana azo ampiarina ao anatin'ny fotoana fohy dia fohy. Zany vahaolana zany dia anisany ny hijerena ny fahazoana fampiasana rano. Vahaolana anankiray koa dia ny fanaovantsika forage amin'ny toerana izay atsapahantsika fa hisy rano azontsika ampiasaina amin'ny lafin'izany amin'ny faritra Itosy sy Ambohidrapeto reny zany. Ka atsika amin'izao fotoana zao tsy maintsy miditra amin'izany vahaolana zany atsika. Ny fitondram-panjakana dia anapa-kevitra amintsika miteny zao ny anomboantsika ny investissement amin'ny famatsiana rano ny tanànan'ny Antananarivo. Ho raisin'ny fanjakana an-tanana ny fampiasam-bola ao anatin'ity sehatry ny famatsin-drano ity izay tsy nisy tao anatin'ny 12 taona lasa raha ny fanazavana trany. Antony nahatonga ny tsy fampihan-drano mipaka amin'ny isa-tokantrano. Matsapa ny rehetrarehetra fa tsy ampy ny rano eto Antananarivo manokana. Ny antony dia tao anatin'ny fotoana maro, tao anatin'ny 12 taona dia tsy nanao investissement tsika tamin'ny rano. Dia ny vokatra an'izany tsy ampy ny rano eto Antananarivo. Ny débit izay vokarintsika isan'andro manodidina eo amin'ny 200 000 mètres cubes eo. Kanefa ny filana dia misy any amin'ny 320 000 mètres cubes isan'andro ny filana. Dikan'izany misy tsy fampina zany amin'ny rano. Ary izay no mahatonga BDB ny toerana eto Antananarivo tsy ampy rano. Namafisina trano fa hodinina ao anatin'ny lalàna mifehy ny teti-bola-panjakana sy mpanitsiana amin'ity taona ity ny teti-bola hoentina mamaha ny olana fahatapahan-drano eto Antananarivo. Ireo rehetra ireo ny vohitra nandritra ny fivoriana fitadiavam-baolana ialana amin'ny fahatapahan-drano izay notanterahany Praiministra niaraka tamin'ireo tompon'andraikitra avy eo anivon'ny ministera misanan-drano sy ny avy eo anivon'ny JIRAMA. Fa manoloana ny toe-javatra izay ny sesilany teto amintsika toy ny fanalam-baraka amin'ny haino-manjery isan-karazany dia namoaka fanambarana sy fanameloana ny conseil de prédicateurs musulmans eto Madagasikara mangataka ny anenjehana izay ireo tsy matomanota izy ireo fanampanazavana. Koa manao izao fanambarana izao izahay mahatsapa fa mba anisan'ireo mpiray tanin-drazana mitaky ny fisian'ny olona vonona sy vanona ity firenentsika ity mba hiverenany sy hanjakany soatoavana malagasy dia ny fihavanana sy ny fampihavanana mba hizorantsika amin'ny fandrosoana sy ny fitoniana ao anatin'ny fandripahalemana tanteraka. Fahatelo, noho izany izahay dia manameloka tanteraka ireo fihetsika maneho endrika fiantsiana sady fanalam-baraka any mpiray tanin-drazana rehetra toy izay miseho ao atampon-tanana Diego Serez ary mitaky ny hikaroan'ireo izay rangory fototry ny afo tamin'izany mba tsy hisiany tsy maty manota amin'ity firenena ity sady izany tokoa no anisan'ny targetrany fitondrana izay tariny président Andry Nirina Rajoelina.
Favaofehan'ny lalàna ny fampelezan-kevitra amin'ny fifidianana solombavamboaka eto Madagasikara. Mila mitandrina ireo kandidat tsirairay avy raha ny fanazavana azo avy amin'ny senita amin'ity androany ity. Michela Nanahazo. Voarakitra ao anatin'ny lalàna Fehizoro 24 tsipika aotra valo ny fepetra ankapobeny mifehy ny fikarakarana fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka ny fepetra rana mialohan'ny fifidianana ao amin'ny andin-dalàna laharana 520 dia mazava raha ny fanazavana azo teny amin'ny seni io maraina io fa misy ireo azo atao na tsy azo atao ny kandida mialohan'ny fampelezan-kevitra na ny pré-campagne. Mila mitandrina ny kandida satria ao anatin'izay le fiomanana ny fiatrehana ny fampelezan-kevitra izay araka ny fanazavana ombeniombeny dia eo zany efa azon'ny kandida atao ny manao ny fanambarana ny filatsahako fidiny. Eo ihany koa zany efa azon'ny kandida atao ny mamory andreo le komity mpanohana azy rehefa ho tonga ny fotoana ny fampelezan-kevitra. Dia na misy moa zany na tsy misy ny fifidianana raha toka mipisehatra eo amin'le raharaha politika, mpanao politika izy na any amin'ny antoko politika dia tokony ho ataony foana ny fanazavana ny tetikasany rehefa tonga amin'ny sehatra andraisany andraikitra izy na ny fanazavana ny vinam-piarahamonina. Anjara ny kandida sy ny mpanohana azy ny mandanjalanja hoe hatraiza zany ny fetra. Etsy ankilana namafy kosa ny avy eo anivony KMF Knoe fa miankina betsaka amin'ny finiavan'ny kandida tsirairay ny fanarahana ny lalàna, ilaina ihany koa ny fanaraha-maso. Ny sosikevitra efa nalefanay foana io no hoe arao ny lalàna. Tsy misy mahazo manova lalàna afa-tsy ny rafitra mpanao lalàna. Ankoatran'izay tsy afaka manao lalàna vaovao anazy eo na manova ny lalàna. Tena mitohy hatrany ny fanaraha-maso. Izy ny tena manao andraikiny araka ny tandrify azy, ny azadiny, izahay dia tsy maintsy manao tatitra amin'ny seni momba ny asa fanaraha-maso ataonay. Dia mazava ho azy fa rehefa tsy ataonay ilay fanaraha-maso dia inona no ataonay tatitra eo? Dia mitohy hatrany zany izay fanaraha-maso zay. Raha tsy ahivina ny fa 17 volana May ho avy izao no hanatanterana ny fifidianana solombavambahoaka eto Madagasikara. Manomboka ny 9 volana May kosa ny fampelezan-kevitra izay aritra 1 andro. Fananaitra sy nampametra-panontaniana ireo olona hikarakara taratasy tao amin'ny bureau domaine ao Ambohidratrimo androany ny fitokonana tampoka nataon'ireo mpiasa raha ny fanambarana izay navoakan'ireo syndikalista tamin'ny faran'ny herinandro teo anefa dia ny 10 volana aprily ho avy izao no hitokana raha tsy mivaly ny fitakiana. Raha ny fanambarana navoaka ny syndikat ny mpiasan'ny domaine tamin'ny faran'ny herinandro teo dia ny 10 aprily ho avy izao izy ireo no hanatanteraka fitokonana raha tsy voavaly ny fitakian'izy ireo amin'ny tokony hamoahany ireo mpiasan'ny domaine voafonja ankehitriny. Vokatry ny famarotana tany tsy ara-dalàna na voaroroy azy ireo raha tsorina ny hevitra finosin'ilay fanambarana. Ny verimaina sy lany fotoana nefa ireo olona marobe saika hikarakara taratasy tao amin'ny domaine Ambohidratrimo androany izay toeram-piasan'ny filohan'ny syndikat ny mpiasan'ny topo. Araka izao fanadihadiana natao teny an-toeran'izao tamin'ny 3 ora tolakandro. Misy an'ilay grefy tamin'ny maraina ahoana mahakasika an'izay iza no miasa iza no tonga teto? Ny fidesin'ny an'izay zany no miasa foana fa ilay contrôleur revoka amin'ny enamina ireny no grefy. Nanomboka tamin'ny firy teo zareo no nandeha tsy niasa tamin'ny maraina? Teo foana zareo ka. Fa zareo le nivoaka amin'ny enamina zany tsy nandray olona mihitsy androany. Mipetraka ny fanontaniana noho izany, inona no antony na maika ny mpiasan'ny domaine teny Ambohidratrimo izay toeram-piasan'ny filohan'ny syndikat topo avy hatrany dia nantotosa fitokonana androany tsy nifanaraka tamin'ilay voarakitry ny fanambarana amin'ny fanomezana 7 ora ny fitondrana hamany fitakian'izy ireo. Misy antony manokana ve ho ireo olona voatery ny verimaina androany? Misy ve ny fatahorana ny mety isiany amin'ny mpamoaka amin'ireo tany manodidina ny tranomora izay namidy antsokosoko mahavoatontonona ny mpiasan'ny domaine sy topo sasantsasany eny Ambohidratrimo ho hiatran'ireo olona ireo. Manamarina izany avy amin'ireto olona ireto zany tsy fisian'ny fitokonana ny mpiasan'ny domaine sy topo tamin'ireo toeram-piasana hafa manerana ny nosy. Ankoatr'izay ihany koa dia efa misy ny fikarohana vahaolana ataon'ny tompony andraikitrisan'ny tokony amin'ny fitakian'ny syndikat ny mpiasan'ny domaine saingy tsy maintsy miroso ny fanadihadian'ireo tompony antoka rehetra anatin'ny fanajana ny rafitra
tsy isihan'ny fanelany lanana arak'izao nambara ny mpisolo vava amin'ny ministera ny fanajariana ny tany ny toeram-ponenina sy ny asa vaventy zao. Misy olona any amin'ny 4-5 any zao no voatazona amponja vonjimaika amin'izao fotoana zao. Io tsy mijanona akory fa mbola mandeha foana le fanadiadiana izay ataony mpitandro ny filamina izay nametrahany fitsarana ny andraikitra amin'ny fikarohana an'le olona. Dia io moa fanapahakevitry ny fitsarana no nahita hoe ny tokony andraikitra sala amin'izao ny olona sala amin'izao dia tsy maintsy nanaovana fanadiadiana, misy ny nitazomina ponja, misy ny nahasoafahana vonjimaika, dia izay zavatra izay fanapahakevitry ny fitsarana dia azay ny fahitany fitsarana an'izy dia manaraka an'izay daholo rehetra. Mampametra-panontaniana ny maro ihany koa ankehitriny amin'ny hoe toa atao fitaovana ho fiarovana tombotsoa manokana ataona mpiasa vitsivitsy, indrindra fa ny mpiasam-panjakana ny fidirana sendika, ny mahasendikalista nefa dia tsy midika velively fa ambony lalàna velona izy ireo ary indrindra tsy ho fiarovana tombotsoa manokana fa tombotsoa iombonan'ny mpiasa rehetra. Araka ny loharanom-baovao farany voaray, antoto taratasy fitoriana 420 hafa momba ny famarotan'ireo tanim-panjakana teto Antananarivo sy ny manodidina ihany koa no efa tafapetraka eny anivon'ny paky sy ny fitsarana ankehitriny. Fa manoloana ny dian'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina tany Senegal farany teo, tombony lehibe ho an'ny firenena malagasy izany indrindra eo amin'ny lafin'ny fiara-miasa. No mafisy ministry ny serasera sy ny kolotsaina fa gouvernemanta hiasa ho an'ny vahoaka no mijoro ankehitriny. Henri Flora. Ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara no vahiny manokana nasain'ny filohan'ny Senegal Macky Sall hanatrika ny fankalazana ny 750 taona ny fahalevantena ny Senegal. Manao taritra momba io dia io ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina. Hoe rehefa mandeha any ivelany fa hitadiavana tompony ho an'ny firenena zany le fandehanana any ivelany fa tsy tahaka ny teo aloha ary mba hanaovana katitra mazava amin'ny vahoaka ihany koa amin'ny anarany mangarahara. Teo aloha tsika délégation marobe tsy misy fantatritsika ny mandeha ny verina tsisy fampitam-baovao fa ny zavatra napetraka ao anatin'izao fomba fitondrana izao izay le hoe fiovana napetraka mba atao mangarahara amin'ny vahoaka mandeha inona no andehanana any inona ny vokatra azo inona ny mba fanantenany ny vahoaka malagasy. Misy tamberina ndraikitra tsy maintsy omena ny vahoaka malagasy hoe raha nandena akany tena nao inona adidy zany no milaza an'izany amin'ny vahoaka malagasy dia izay rehetra teneniko izay ary tsy ho ela ho zany dia efa hoenitsika daholo ny vokatra izany izay ny teneniko hoe tsy anjarako ngamba mampitondra teny ihany fa aleo ny filohan'ny repoblika no milaza hoe izao ny vokatra azontsika tamin'izao sy tamin'izao fa ny zavatra azoko iantohana amintsika kosa na hitambokatra daholo ny dia rehetra izay natao. No amafisy ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina ihany koa izay mpitondra teny ny gouvernemanta fa tsy maintsy manao taritra ny zavabetiny avokoa ireo ministra mpikambany eo anivon'ny gouvernemanta mba hahafahana mandrefy ny asa vitany. Misy fifanarahana natao tamin'ny filohan'ny repoblika sy ny prime ministre hoe izao ny eritreretiko vitaina izay le hoe contrat programme mandritra ny fotoana izay janonako eo amin'izay fitantanana ny ministère izay nankilina tamiko izay. Io zany dia document ray manontolo mihitsy hoe izao daholo ny zavatra ho atao. Avy amin'izay zany ny filohan'ny repoblika miteny hoe eny ary mainka amin'ny contrat programme izay nataonao dia omeko mandat ianao izay ny dikan'ilay lettre de mandat omeko fahefana ianao zany anatanteraka an'ireo fa tandremo kosa misy fepetra ny fanatanterahana azy ireo dia naray aloha ao anatin'ny enim-bolana dia efa isy ny tomba ny ezaka voalohany izay atao zany hoe évaluation mi parcours ny filazantsika azy ao anatin'izay enim-bolana izay hoe raha tia no tanjona napetraka ao anatin'ny enim-bolana zany dia inona avy ary no efa vitanao na inona no efa natomboka ao ahatratraranao an'izay tanjona ny fanarahantsika tao anatin'izay contrat programme izay. Tanjona napetraky ny fitondrana ankehitriny ny fanaovana eo amin'ny fomba fitantanana mba hitera bokatsoa ho an'ny vahoaka malagasy tsy vavolo tokoa ny asan'ny mpanatanteraka. Fa isan'ireo firenena aty Afrika misandratra ara-pampandrosoana tato anatin'ny fotoana fohy i Senegal ny taona 2024 no nanomboan'ny gouvernemanta sénégalais sy ireo mpiara-miombona antoka aminy nanatanteraka ny PSE na ny plan sénégalais émergent ny 3P na ny partenariat public privé no nanatotosana izany. Rarisona ianatra. Fitaona izay no nanatanterahany Sénégal ny PSE na ny plan sénégalais émergent tany aminy. Rehefa hitan'izy ireo ny tsy fahombiazan'ny document de stratégie de réduction de la pauvreté na ny DSRP tamin'ny taona 3 ka hatramin'ny taona 10 Ny volana novambra taona 2024
no nanapa-kevitra ny gouvernementa sénégalais sy ireo miara-miombana antoka aminy hampiatra ny PSE izay fampiarana tanteraka ny 3P na ny partenariat public privé. Fahombiazana tanteraka ny vokatra izany, na izany teo amin'ny fanorenana foto-drafitrasa toy ny autoroute na ny trano fonenana, na izany teo amin'ny sehatry ny fandriam-pahalemana sy ny fambolena sy ny fiompiana. Amin'izao fotoan'izao dia efa miditra amin'ny andiany faharoa amin'ny PSE i Sénégal. Andiany faharoa izay mametraka amin'ny fananganana tanàna vaovao amin'ndrana ireo toeram-piasana toy ny ministera isan-tokony sy fanorenana ihany koa trano fonenana vaovao ho an'ny mponina any Sénégal. Tao anatin'izay 7 taona nampiarany Sénégal amin'ny PSE izay dia nahavita autoroute isan'ny lava indrindra any Afrika subsahariana ny Sénégal izay mirefy 107 kilometatra mampitoy an'i Dakar renivohitr'i Sénégal sy Lagos any Nigeria. Tafakatra $10 mahery ny PIB tany Sénégal ny taona 17 sy 20. Isan'ireo avo indrindra taty Afrika araky ny tatitry ny banky iraisam-pirenena. Ankehitriny tsy azo lavina fa i Sénégal no isan'ny fitaratra aty Afrika amin'ny fametrahana sy ny fampiarana ny fisandrantana ara-pampandrosoana aty Afrika. Fa efa tomombana avokoa amin'izao fotoana izao ny ahafahana mametraka araky ny tokony ho izy ny conseil économique, social et culturel eto Madagasikara hoy ireo fiarahamonim-pirenena tokony handrafitra izany nandritra ny fivorian'izy ireo farany tamin'ny farany herinandro lasa ateo. Rarisona Ny fametrahana ny CESC na ny Conseil économique, social et culturel araky ny voalaza ny 500 ao anatin'ny lalam-pandroana ny Repoblika Fahefatra dia anamaivana ny asan'ny fahifanam-panatanteraka satria ireo mpikambana ao anatin'io no mpanelanelana mivantana ny vahoaka sy ny fitondram-panjakana. Manana andraikitra ngeza sy lehibe eto amin'ny fampandrosoam-pirenena ny filan-kevitra mikasika ny toe-karena sosialy ary kolontsaina satria izay ao anatin'ny ataoko hoe tetikadina napaika entinay amin'ity asa atao anatin'ny filan-kevitra ity dia hoe mba miainga avy fotony fampandrosoana, miainga avy fotony feo. Zany hoe hatramin'izay ny feo midina no misy, ny baiko midina no misy, fa ndray mitoraka aty amin'ny mahazay interface mahafaka manao recommandation, mahafaka manome avis amin'inon'inona nataon'ny fitondram-panjakana afa-tsy ny loi de finance araka ny article 105 ny constitution dia tsy maintsy mampiatra io feon'ny fotony io zahay mba ahafahan'ny feon'ny fotony ho tanterana amin'ny asan'ny fitondram-panjakana rehetra eto Madagasikara. Fiarahamonim-pirenena misehatra amin'ny lafiny maro no mivondrona ao anatin'ny comité ad hoc amin'ny fananganana ny Conseil économique, social et culturel eto Madagasikara, hoy ny avy amin'ny MIMA na ny mijoro mandroso, ny CONEX ary ny PLADUR. Tanjona amin'izao fananganana ny comité ad hoc izao araky ny fanampahana avy amin'ny reto fiarahamonim-pirenena ireto ny ahafahana manangana amin'ny volana meo avy izao ity Conseil économique, social et culturel eto Madagasikara ity. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aoriana izay ny matantsika mahakasika ny raharaha toy ny raharaha maro antsetra. Eo ihany koa ny toy ny raharaha ny fanaovana osokany sy ny ministry ny varotra sy ny indostria. Rehefa avy eo ary. Sardine matisha mety bera miaraka amin'ny salady, mofo na hoe atao goûter ny ankizy. Sakafo rehetrarehetra hasoandrala ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Qualiténazy tsara, riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana. Amin'ilay tiako be. Et maintenant avec Mvoul, gagne 3 fois plus d'internet. À l'achat d'un tel manette One Month 2 Go via Mvoul, gagne 6 Go de data en tout. Telma, sa fitk numéro 1 Malagasy. Bonjour. Bonjour. Je suis en poudre à mon sachet, dans la riche en vitamine C. Bonjour. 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 Bonjour.
bonjour mampatanjaka zay misotra sambasambatra bonjour nareo e efa ho bonjour maro karazagna go aminazy tsara loatra zamiana aminazy zutsika jiaby bonjour. Veneto amin'ny fampahalalam-baovao isika nanoisantsika ny vaovao dia ny hoe sorona avokoa ireo polisy ao maro antsetra taorian'ny tranga fitsaram-bahoaka tany an-toerana nisokatra ny fanadihadiana ary averina amin'ny laon'ny fanajana ny fitsipika rehetra izany izay no nivoatra nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety nataon'ny tompony andraikitra teo anivon'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka fanadihany fezoro faly. Nitondra fanazavana mikasika ny trangana fitsaram-bahoaka tany maro antsetra ny farany herinandro teo ny tompony andraikitra eo anivon'ny polisy-pirenena sy ny filaminam-bahoaka nitolakandro teo. Taoriany fidinana ifotony nataon'ny praiminisitra niaraka tamin'ireo mpikambana amin'ny governemanta tompony andraikitra voalohany amin'ny filamenana eto amin'ny firenena. Nesorona avokoa ary nosoloana ireo polisy tany an-toerana isorohana izay mety ho fihitarany ny raharaha. Misokatra ny fanadihadiana nanamafy ny isian'ny fandraisana andraikitra sy ny fanasaziana ireo tompony andraikitra voakasika rehetra ny eo anivon'ny polisy-pirenena. Ny ministeran'ny filaminam-bahoaka dia tsy manaiky velively ny fatikan-dalàna sy fanakorontanana na amin'ny endrininina zany na amin'ny endrininina ary na avy aiza zany na avy aiza hamafisina fa tsy natao fialokalofanjiolahy sy mpanao ratsy ny asan'ny polisy. Mifandraiky indrindra mivina ministera ny amerenana amin'ny laony ny fanajana ny fitsipika. Tsy maintsy enjehana avokoa izay rehetra nandika lalàna tao anatin'ity raharaha ity. Nangataka pahabe maso teo alohan'ny fokon'olona sy ny ray aman-dreny tao an-tanàna ny ministra ny filaminam-bahoaka mba ho fitsarana mihitsy no hitarika ny fanadihadiana rehetra mahakasika ity raharaha ity. Ho an'ireo polisy nafindra toerana kosa dia efa misokatra ny fanadihadiana anatiny sy fampiarana avy hatrany ny fitsipifehezan'ny polisy-pirenena. Raha nitatitra olona roa no namono enta amin'ity raharaha ity, polisy iray naratra, 20 ireo trano nodoran'ny fokon'olona ka 7 tamin'ireo no hoan'ny polisy tao maro antsetra. Tsy nahazoana fanazavana kosa ny mikasika izay antony nahafaty ilay tovolahy ny tanana tao amin'ny biraon'ny polisy na ny antony nitoriana azy. Misokatra ny fanadihadiana raha ny fanazavana, andrasana ihany koa ny tohin'izay fandraisana fepetra izay sy ny famirenana ny fanajana fitsipika ary ny fandriampahalemana eto amin'ny tany sy ny firenena. Fa olona iray no nahiditra am-ponja Vojomaika, efatra nahazo fahafahana Vojomaika. Io no vokatry ny fanadihadiana tamin'ilay raharaha fanaovana osoka ny sonian'ny ministry ny varotra sy ny industria izay nanaovana fahazahon-dalana ahafahana mividy avy amin'ny orinasa iray. Fanampanazavana. Taoriana ny ezaka nataon'ny gendarmerie zany amin'ny fikarohana an'ireo le olona rehetra izay tompony andraikitra tao anatin'ny alatsonia sy osoka amin'ny kasehan'ny ministry ny industrie, ny varotra ary ny asa tanana dia nisy moa ireo nalefa teny amin'ny PAC nanaovana ny déferment ka ny valin'izay zany dia ny anankiray tamin'izy ireo zany no tafiditra Vojomaika miandry ny fitsarana azy raha toka ny misy efatra kosa no nahazo ny fahafahana Vojomaika fa samy miandry ny fitsarana daholo zany izy ireo. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mihamaro amin'izao fotoana izao ny sehatra ahitana fiara-miasan'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina. Vita sonita amin'ity androany ity teo amin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono sy ny banky tsy miankina iray ny famatsim-bola ireo tanora izay sehatra eo amin'ny tontolon'ny fambolena. Io no nasaina. Tanjona apetraky ny fitondram-panjakana ny ampianatra amin'ny 900 ny tany tsy fananana asa ho an'ny tanora amin'ny taona 2020 sy 2020 raha mahatratra 270 isanjato izany ny taona 720 sy 2020. Isan'ny tetikasa entin'ny fanjakana malagasy anatratrarana izany ny tetikasa PEDJA na ny promotion de l'entrepreneuriat des jeunes dans l'agriculture et l'agro-industrie izay iarahana miasa amin'ny banky africaine ny fampandrosoana. Noho ny fahitana ny ezaka sy ny finiavan'ny fitondram-panjakana ankehitriny anatin'ny IEM, naneho ny fahavonona ny banky tsy miankina iray anatratrarana izany tanjona izany. No tanterana tamin'ity androanyity ny fifanaova-tsy ny mpiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny fambolena, fiompiana ary ny jono an-daniny sy ny tompony andraikitra eo anivon'ity banky ity ankilany.
Apinga iray ahafahana mampiena ny tany tsy fananana asa ity tetikasa ity raha nambaran'ny ministra ary misokatra ho an'ny tanora rehetra. Fifanarahana izay amatsiana vola andreo ilay tetikasa andreo ilay tanora izay navita fiofanana zany ary manana ireo tetikasa hoentina misehatra amin'ny tontolon'ny fanodinana ny vokatra ny tontolo ambanivohitra na ny tontolo mpamokarana amin'ny tontolo ambanivohitra. Mampiavaka ilay convention teo zany dia mba ahafahandreo ilay tanora mahazo an'izay famatsim-bola izay mitetina hatrany amin'ny $10,000 $1,000 zany eo arakarak'ilay tetikasan'ilay tanora ary ao anatina zana-bola izay azo atao mirary ary ny resaka ny garantie moa zany dia toan'ny fanjakana amin'ny alalan'ny tetikasa. Tanora eo anelanelan'ny 17 hatramin'ny 18 taona manana hevitra tsara na ihany koa manana tetikasa ahafahana mampiroborobo ny tontolon'ny fambolena eto Madagasikara sy hiteraka asa ho an'ireo tanora namany no isan'ny fepetra ahazahoana ny fanohanana avy amin'ity tetikasa ity. Isan'ny tanjon'ny tetikasa ihany koa ny fampananana asa ny tanora 520 isan-taona. Fa tokony hatevenina ny fiarovana ny sisin-dranomasin'i Madagasikara ahafahan'ireo mpanjono madinika mahazo tombony ao ny miary na ny mitantana ny harenan-dranomasina avy eny efotony androany teny Ivato Faradina. Tato anatin'ny 20 taona farany mihenatra ny velaran-dranomasina sy ny vokatra azon'ireo mpanjono madinika. Antony maro no nahatonga izany raha nambarany miary na ny mitantana harenan-dranomasina avy eny efotony tamin'ity androany ity. Nandritra ny valandresaka ny fanaovan'ny mpikambana eo anivon'ny miary tamin'ny mpanao gazety izay nitanterana teny Sonarivo Ivato. Isan'ny antony lehibe mahatonga izany ny fisian'ireo mpanjono an-dranomasina tsy ara-dalàna. Ny fatana an'ireny zany tena hisy fiatraikana amin'ny mpandrono satria le 120 zany manjono amin'ny fanjonan'le mpandrono madinika indrindra fa ao amin'ny faritra arovan'le mpanjono madinika zany dia manakaiky an'iny zany anjonan'ireo 120 reo. Ny fiatraikan'izay tena mahafatantoka an'le mihena zany le vokatra satria fa tsisy sasany le tahiry izay tahirin-daoka zany ho azon'le mpanjono madinika satria fa voaraoka an'le 120 zany. Tokony ho jerevina zany hoe aiza no faritra azo anjonan'ny mpanjono madinika dia aiza koa ny faritra azonan'ny 120. Le falimpien'le mpanjono zany tena misy fiovany be. Dia mino aho zany fa afaky 5 taona zany tena miany ara-dalàna le mpanjono. Raha tsy aivina, efa nisy niezaka nataon'ny fitondram-panjakana ankehitriny amin'ny fiarovana ny sisin-dranomasina. Isan'ny vokatra azo avy amin'izany ny nanagiazana ny fitaovam-panjonoana nampiasain'ireo teratany vahiny izay nanjono antsokisoky tany Toliara ny faran'ny volana Martsa lasa teo. Manampy izay ezaka izay ny fisian'ny fikambanana toy izao, ampiny ny fikambanana LMMA na ny Air Marine Gérée localement izay fantatra maneran-tany amin'ny fiarovana ny sisin-dranomasina. Ity farany izay efa amperinasa amin'ny fiarovana ny farin-dranomasin'i Madagasikara nanomboka ny taona 2024 ary nanao mafisina androany tamin'ny alalan'ny fampiofanana ireo mpisehatra eo amin'ny jono an-dranomasina. Fa mahakasika ny fandrakofana alan'i Madagasikara izay tetikasan'ny filohan'ny Repoblika, mpisehatra maro no miroso amin'ny fanatanterana ny fambolekazo tsy ampy anefa ny fanaramaso ny faritra ny volena antony tsy mahavana ny fambolekazo. Fezora Valy. Velaran-tany 4 hektara isan-taona no volen-kazo ary zanan-kazo 10 isan'olona isan-taona no tokony volena ka ampitomboana isan-taona. Izay ny tetikasan'ny filohan'ny Repoblika ao anatin'ny famerenana fandrakofana ala any Madagasikara. Ankoatran'ny fanjakana, mpisehatra maro toy ny fikambanana, ny sekoly sy ny maro hafa no miroso amin'ny fanatanterahana fambolekazo eo am-panantenana ny Itsiriny. Zava-dehibe loatra ny amintsika malagasy indrindra fa ny etaetan'ny président ho maintso ny tontolo izay magnodidina antsika rehetra eto Madagasikara. Adidiny olo tsiraikaraiky izy koa mbola Madagasikara eto manana adidy izy na atsimo na avaratra afaka mambola azo satria Madagasikara resaka. Ny riny zegny île verte zegny impody tamin'ny taloha dia magnentana zegny zay arahantsika ho antsika zay mbola tsy avy namboly agny hoagny
mba ambola araka ilay teny ministra hoe mba ho 10 isak'olo zany azo amboleny isan-taona. Ankilany anefa tsy ampy ny fanaraha-maso ny fambolen-kazo atao eto amintsika amin'ny ankapobeny. Ireo manam-pahaizana na ireo any amin'ny faritr'ala misy mpitantana ihany no tena miroso amin'izay fanaraha-maso izay. Isaky ny mbolana na isan-taona no tokony hanaovana izany raha ny fanazavana. Ankoatra ny fandraisan'ny olom-pirenena anjara amin'ny fambolen-kazo, tokony hisy rafitra na vondron'olona isahana ny fanaraha-maso. Ministera tompona andraikitra no tokony ampanao an'izay iten'ny olona hoe ty azo nambolenareo ty mila iverenany ty dia zay azo maty rehetra soloina. Namboly azo ny fiangonana tamin'ny taona 2014. 4 volana taty aoriana jerevana lista taty 2014 mahay dolodolo mahay 100 isan-jato. Ny dikan'izany le fahavitrihana mihitsy manomboka mety ena amin'ny herintaona ary zay indrindra no tokony ampiarahana foana hoe rehefa mamboly ianao dia mametraka programa koa fanaraha-maso. Misy vahaolana reo tanora mipetraka manamorona na manodidina andreny toerana andreny rehefa morona asa ihany raha misy vola ihany olona anina za mieritreritra fa aleo anakaramaina ireo tanora mba hanao suivi eo amin'le faritra mba hijery andreny le hoe izany azo maty ary anolo andreo azo maty reo. Ny fotoanan'ny orana izany hoe anelanelany novambra hatramin'ny volana aprily no fotoana mety hanaovana ny fambolen-kazo raha ny fanazavana. Lavaka 20 cm hatramin'ny 70 cm ny tokony hanatsatoana ny zanakazo. 520 isan-jato ny hazo volena ny tokony hovanina raha toka misy ny fanaraha-maso. Isany tokony hanaovana fanentanana sy fanabeazana ny olom-pirenena rehetra raha ny fanazavana trany, ny fanatanterahana ny fambolen-kazo sy izay fanaovana fanaraha-maso izay. Eo amin'ny alohan'ny sarana dia avy aminao vaovao songadana tamin'ity alina ity. Fitaovana famatsiana rano anjatony no alefa any amin'ny faritra Atsimo amin'ny alalan'ny fiara-miasan'ny UNICEF sy ny fanjakana malagasy. Androany no natolotra tamin'ny fomba ofisialy izany. Fa iva ao anatin'ny fotoana fohy ny olan'ny famatsiana rano sy ny fahatapahan-drano ny Premier Ministre lehibe ny gouvernementa Tsay Christian ho raisin'ny fanjakana antantana ny fanafainganana ny famahanany olana. Dia izay mahoana vaovao tamin'ity alina ity. Soranao nanaraka izany. Soava tsara daholo. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Nanolotra anao teo ny vaovao. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zamiana aminazy jutsika jiaby bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.